Wanoku, uvovin feono miarekamni Bfly, Bfly, Vukarni, Galax. Suivez ABC News avec Galax 5 ans. Galax, la technologie en toute confiance. Espace Nambin Sutalatamat, Manul Chawanao, ABC News. Ireo lohateny vaovao. Fahavitantena arabaro an'i Madagasikara ao anatin'ireo taona ho avy sy ny hahatonga ny firenena ho sombotry ny ranomasimbe indianina sy nofinofy ireo fa tanjona napetraka ary azo tratrarina tsara miaraka amin'ny politika mpampandrosoana mifandraika amin'ny famokarana napetraka ny kandida numero 12 voasoritra mazava ihany koa ny lalana tongavana amin'izany. Fiara sprinter mpitatitra iray indray no niarandoza androany maraina tany amin'ny lalam-pirenena fahafito tany amin'ny 5.30 kilometatra tsy hidirana ny fianarantsoa raha avy aty Antananarivo. Vokany, olona efatra ny namony ainy, folo farafahakeliny naratra. Any ivelany hatramin'ny omaly iraikitra indray ny fifampitifirana eo amin'ny israelianina sy ry zareo gazaoi taoriany ny fihetsiketsehana ka nahafatesana olona dimy tao palestina ny ato noho izany ny famatsiana menaka mavesatra ho any gaza. Sabotsy 7/20 oktobra taona 2020 sy 2000 manolotra ny araba tsofikary manasanao vetrany tsisaraka aminay hatramin'ny farany ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC TV. Ny vaovao ny fampielezan-kevitra avy hatrany no entsika nokafana ny vaovao nampiesipo ny fahamaroan'ny olona manohana ny kandida numero 12 Rajaonarimampianina ny isaky ny toerana nova ny fampielezan-kevitra. Analiny sy Amanarivo ny vahoakany Ambanja sy Ambilobe no ampandany ny kandida numero 12 amin'ny 7 novembra izao. Tsy miala amin'ny hery izahay ho ny sasany. Ilaina toizana ny asa hoy kosa ny sasany. Tsy ilaina izany fiovana fitondrana izany ka hisintona ny Madagasikara indray anatina kizo fa nampitsaratsara kokoa hatrany no atao ho ny kandida Rajaonarimampianina. Ravorazafy Mahenina sy Rova andriany akisao. Ny fandaminana ny olona teto Ambilobe rehefa tonga ny kandida Rajaonarimampianina sarotra aza namakivaky ireo vahoaka marobe rehefa hiakatra eny ambony sehatra. Tsivana fa ny sehatry ny fizahantany no tena mampidi-bola hoan'ny faritry Tianaka anisan'izany Ambilobe. Ezaka nentin'ny fanjakana Rajaonarimampianina ny fanombohana ny asa fanamboarana ny lalana RN5A mampitohy any Ambilobe Voemara ny nametrahana ny bromisana ny fitrandrahana volamena betsika tsy takina feny izany ary tsy azotsintsiniavana satria mahasoa ny malagasy tsy ankanavaka. Eo ny vahoakanao solontaina koa ireo président raha ankandeha ty ny koragny tsy tandry tanàna Ambilobe fa ny raha mitondra no zegny ny mahafetra izy ndraiky lalavinany tany fa vao ny tontro anao ny vahoaka fizegny fa hoanina karabe zahay tsy mahay filoha hafa raha ty numéro 12 hery Rajaonarimampianina io ihanytsika fizegny fa amin'ny le 7 novembre azao fikatsika azovy numéro firy zay nina président numéro 12 ihany aminay beny vitany tamin'ny distrikty n'Ambilobe bureau commune jiaby reo ambanivolo agny fananjaritrano tsara zay tsy koragna Madagasikara eky mikoragna raha lavitry fa ny aminay eto efa fitaratra ny Madagasikara zahay tsy mahay olo hafa anohy ny asa zay efa vitanao anao ihany aminay anao ihany safidinay amin'ilay sety agnano rotsa betsika andatsika vato numéro 12 teto Ambanja ihany ko
ibikolana ny toerana nanatanterana ny fampielezan-kevitra atreny ambony tamboho tafitrano sy izay azo nitazanana rehetra. Betsaka ny mamitaka anareo, betsaka ny manakivy anareo, betsaka ny mampiady antsika ka dia milaza fa tsy nisy zavatra vitatsika. Zaho dia milaza aminao fa ny hôpitaly izay vitatsika teto tsy azo totofana izany. Ny fampidiran-drano izay ataontsika eto tsy azo totofana izany. Ireo sekoly maro be izay nataontsika, ny mpampianatra frama nampidirintsika fonksionera tsy azo totofana izany fa mbola tohizantsika, mbola mafisintsika ary mbola be dia be nataontsika eto plasy eto fa. Tamin'ny namanao, tamin'ny ao an-tranonao andeha hifidy ianao amin'ny fahafidin'ny volana novambra. Mila force izany président izany na dia efa ery aza ny anarany. Mila force izy, azany force izany efa aminao tompilasy tompavy. Rehefa maro isika no mandanin'ny président, ianao no tena tompon'andraikitra, ianao no tena manana ny fahefana tompilasy tompavy. Izay ampindra aminao anay mpitondra fanjakana mpanterao izany, ary rehefa hifidy ianao amin'ny fahafiton'ny volana novambra dia eo lay safidy. Iza no fidiko? Dia hoy amantsy aminao hoe rehefa fidy ianao a, fidiny olona efa sany asa, efa sany joro, nandresy lerisetra, nanaraka ny lalàna, manantraika efa le numéro. Tsy nasakana ny olona nambaran'ny safidy ny hafanina mbe migaingaina. Tsy ny salasala ary tsy menatra ny vahoaka nambanja nilaza fa ny kandida numéro 12 no nanafaka azy ireo tamin'ny fahoriana, nahazo ranosotro madio, toeram-pandidiana ary indrindra ny fanamboarana lalana mampitoy anambanja sy dego. Tokony nomeny vahoaka fa androtsaka numéro 12 amin'ny 7 novembre izao. Ho setrin'izany, nanao fanamby ny kandida rajaonarimampianina fa hitondra fampandrosoana bebe kokoa hatrany ho an'ny faritra. Atsika kazamety avadiky n'olo fidio laharana faharoambin'ny folo satria io tsisy olo mahasolo. Fa mbola misy tsy mahaka ti anontany, hay rajaonarimampianina io ahavy sady ho lany mandirosisampanontany kanefa ndanahary no mandikiny sady mandahatra fa ny olo tsy ampiresy lahatra. Resy lahatra olo jiaby na ny tompo-tanàna na ny mpivahiny na ny mpanandrahana ny masikiny. Mivoaka malagasy efa nagname korazy hay rajaonarimampianina mahavita azy fa nivoana kandida zasy no ilany hoaty. Na maro kandida fa nimera dozy no meiera, io lehilahy tsy mba mipoerapoera satria matoky valera tsy matanjo ny adversaira. Hita maso ny zavabita, azo ifandrefesana tsara fa kosa tsy natao isehosehoana ka ilazana hoe premier tour de vite toy ny kandida sasany izay zara raha nitondra fampandrosoana ho an'ny sambatan'olona ka hampanantena tsy misy ny vahoaka malagasy satria mankahazo seza. Ny fahombiazan'ny tsirairay no tanjona ho ny kandida rajaonarimampianina, ny vahoaka no mpibaiko sy mpanolontsaina satria izy ireo no tompony teny farany amin'izay safidy tondrana ny firenena amin'ny 5 taona manaraka. Ao anatiny izay fampielezan-kevitra izay hiatrany, Nosy Be no toerana fahatelo nanaovana ny fampielezan-kevitra omaly. Omena asa ny tanora, veloma ny orinasa Sirama, tohizana ny asa fampandrosoana izay no fanamby nataon'ny kandida numéro 12 ery rajaonarimampianina. Atao tanàna môdely eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana ny Nosy Be, liam-pandrosoana ary vonona ny sandratra hatrany eo amin'ny lafin'ny rehetra ny vahoaka ao aminy. Noho izany, anome vato 80% an'ny kandida rajaonarimampianina ny mponin'ny Nosy Be. Fankasitrahana tanteraka no navaly ny kandida numéro 12 ireo olona marobe nanotrona azy omaly. Tsy manohana tsangan'olona fa manohana ny traikefa, azo nandritry ny taona maro ka azo ianteherana ny vahoaka ny Nosy Be. Ravorazafy Mahenina sy Anjara Mananjoelina. Rajaonarimampianina, mangamanga ny sary, ny fahofany saina teto Nosy Be, nanakoako ny feo numéro 12, numéro 12. Anisan'ny toerana nametrahana fampandrosoana moderna i Nosy Be,
fitondrana maro ny fandimy fatao anatiny fataona sy valovolana vao no hita fivoarana ny mponina ny ankizany ireo nandray fitenenana rehetra. Nampiavaka nosy be ny fizahantany, ny fananana orinasa goavana sy toerana midadasika. Nisaotra ny vahoaka nosy be ny kandida Rajaonarimampianina, fa nanaiky nitondrana fampandrosoana ary mbola liam-pivoarana hita tsaratsara kokoa hatrany. Tsy mitady tambiny ny kandida numéro 12 raha nitondra izany, saingy kosa manao antsoava amin'ny isam-batan'olona mba hifampatoky ary tena hampanjaka ny fitiava-tanindrazana. Mbola betsaka ny zavatra izay tsy voalazaka eto, fa ny entiko aminareo eo amin'ny lafin'ny fampianarana, eo amin'ny lafin'ny fahasalamana, izany rehetrarehetra izany tompo lafibavy ao anatina tanàna môdely nanaovana an'izany. Mba tiako fantatrareo fa mataon'ny prezida ery nanao anareo tanàna môdely dia resy lahatra izy fa mendrika an'izany anareo tompo klasy tompoavy. Zany natoka vaketo androany dia ny mbola mazava ny andro, za tsy dia tiako loatra ny miresaka ao anaty maizimaizina, fa dia ny mbola mazava ny andro dia hijerenao aho, dia hijery ny masonao aho ary hijereo ny prezidanao, dia hijerenao izy laza aminao fa efa ny asa izy nampandrosy ny tanànanao, nampandrosy ny firenetsika androany. Androany ianao kosa mbatadiaviny tsy mitady tampony betsaka aminao ny filoham-pirenena, zavatra raha ihany ny angatahako aminao ny fifampitokisana ary fampitokisana ao anatin'ny fitiava-tanindrazana. Tsy vola no omeko anao fa ny fonao no tadiaviko tompo klasy tompo gavy, ny fonao mitodika amin'ny tanindrazana, ny fonao mandala fiavanana, ny fonao izay tokony hiara-miasa, hiara-mitepo, hampanoso manodidina anao, izany ny angatahako aminao ny radio klasy tompo gavy. Ny fidimantsy anao betsaka ny fanambo anosy be sombiny ihany omena asa ny tanora sokafana ny orinasa ny kiatona ampitomboana ny fototravitrasa ho an'ny mpizahantany. Mitaky toetsaina ho an'ny fisandratana nefa izany, izany indrindra no tsy ampizarana volan'ny vahoaka na koa tambazana akanjo toy ny ataondreo kandida sasany mba hividianana ny safidim-bahoaka. Antsoava araka izany no nataon'ny kandida numéro 12 Rajaonarimampianina. Tokony omailo ny rehetra ka tsy manaiky atao tohatra fiakarana fotsiny azona seza ary hijery izay nahatsangana zavatra, hijery izay nanarina ny firenena, hijery izay manana viana azo tanterahana fa tsy nofinofy andemena ny saim-bahoaka. Mila vato betsaka isika amafy olona ny fitoram-panjakana, mila vato betsaka isika amafy olona ny fahefan'ny filohan'ny repoblika tompo klasy tompo gavy noho izany de zao tongava mifidy aloha ianao. Ary faharoa de zao rehefa hifidy anao, hifidy an'iza ianao? Zay tena fantanina lehibe, hifidy an'iza ianao? De zao de hiteny aminao, mifidyana zay efa manana traikefa, mifidyana zay efa niasa ho anao, mifidyana zay efa sany joro, ninina sakatsakana, ninina hetsetra, ninina sarotra, lalovana teto amin'ity firenena ity Rajaonarimampianina koa tsy maintsy andeha io sirama io a fiakantondra vaholana amin'izany atao klasy tompo gavy. Ny zavatra rehetra zay ataontsika dia hiteraka asa, hiteraka vokatra, hiteraka fampandrosoana ho an'ny firenena sy ho an'ny faritra izay misy anao. Ka zao no lazaikanao azy, raha hifidy anao, mifidyana izay olona maharesy lahatra anao, dia efa sahy nitondra fampandrosoana ho anao. Mifidyana ny olona izay efa sahy niteny, sahy nilaza fa nosy be dia ataony môdely ataony lalana tompo klasy tompo gavy. Ny toekarena nosy be no tena voatra ho an'ny dimy taona manaraka. Ankoatra ny fantarana ny serana mpiara-manidina, ankoatra ny fanatsarana ny serana tsambo, ateveny ireo fotodrafitrasa afaka indray mpizahantany. Manaraka izany, hiatsara ireo sehatra samihafa mifandray amin'ny fizahantany toy ny asatanana, ny trano fandraisam-bahiny ary ny fitaterana. Fa lafim-baovao hafa kosa indray azo antoka ny fahatratrarana ny fahavitatena Rabatra.
Afaka rotona ho an'i Madagasikara ho anatin'ny fanatanterahana ireo drafitr'asa mpampandrosoana napetraka ny kandida numero 12 ho izy nandritra ny fandaharana jery lavitra ateto amin'ny ABC sy ny aina aman-jery rahavavy omaly. Ankoatran'izay, nomenina nandritra io fivaninanana tao amin'ny fandaharana manokana io ihany koa ny fanazavana maripotitra momba ny fiara-miasa amin'ny sinoa amin'ny fandrarana momba ny jono eto an-toerana. Voaresaka tamin'izany ihany koa ny fandaharana asany amin'ny fampandrosoana ny sehatra ara-toekarena maro eto Madagasikara. Clarisse Razaramanana. Fahavitantena rabary ho an'i Madagasikara ao anatin'ny roa taona ho avy sy ny ahatonga ny firenena ho sombotry ny ranomasimbe indianina. Tsinofinofy ireo fa tanjona napetraka ary azo tratrarina tsara miaraka amin'ny politika mpampandrosoana mifandraika amin'ny famokarana napetraka ny kandida numero 12 ary voasoratra mazava ny lalana tongavana amin'izay. Tsy ny variany fa jerena ao anatin'izany avokoa ireo vokatry ny fiompiana sy fambolena maro izay tsy ampy eto an-toerana ary misy tanady betsaka eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ihany koa. Azo antoka hoe ny kandida numero 12 ny atongavana amin'izany tanjona izany ao anatin'ny tetika asa mpampandrosoana napetrany. Ny voalohany aloha dia hoe fifehezana ireo antony izay tsy mampakatra ny vokatra ary tokony izany a iasana anatsarana sy ampakarana ny vokatra. Ohatra fotsiny raha ny vary no jerena izany dia hoe ny fifehezana ny lafiny rano sy ny fitarihana an'izay rano izay a ho any tanimbary. Eo ihany koa ny fifehezana ny masomboly zay tsy de tena mifanaraka loatra tsony a amin'ny toetany a amin'ny fiovoivan'ny toetrandro. Eo ihany koa tsy fampiasana zezika, eo tsy fampiasana reo azo lazaina hoe fitaovam-pamokarana na faran'izay tsotra aza amin'izy ireny a. Ary eo ihany koa zany a le tsy fampiasantsika n'ilay ataoko hoe teknika anga ny ilazantsika azy a amin'ny natoko hoe fambolena vary fotsiny aza. Ao moa zany a de misy farafaratsiny le hoe tsy maintsy atao en ligne le izy a, ao ny SRI a, ao ny endrika maro samihafa zay tokony entina zany hoe tsy maintsy atsaraina le famokarana zany a mba hitombony ny vokatra. Teo ankilan'izay nitondra ny filoera Donaromampianina fanazavana ihany koa teto fa tsy ny fitondram-panjakana no nanao ny fifanarahana momba ny sambo misa 33 anjona amin'ny faritra ranomasin'i Madagasikara. Fiaraha-miasan'ny samy mpandraratsy miankina no nanaovana izany ary ny mpanjono malagasy no ampiasa ireo sambo ireo araka ny indindiny no voalaza ao anatin'izany fifanarahana izany. Io zavatra io a tsy mifanjakana manao an'io fa be dia be nge ny sehatra zay tsy miankina ireo ataoko hoe association privé zany a zay afaka mifanaraka amin'ny sehatra maro samihafa any ampandrosoana. Ny fantatro amin'io resaka hoe sambo 33 io oka tsy teneniny hoe sambo e, le sambo mantsy a amintsika tonga de zavatra goavana be tena ohatran'ny building na ohatran'ny trano be fa izy ireo zany a dia lakana eo amin'ny 10 metatra, 6 metatra zay mandeha moteur a dia asiana karazana panneau solaire kely a azahoana vata fampangatsiahana kely am'le izy a ary dia omena ny mpanjono ireo mpanjono malagasy no ampiasan'ireo a ary trandraka an'ireo a ho an'ny fivelomandry zareo fa tsy hoe isy fanomezan-dalana omena ny any velany akory a amin'io zavatra io ka zay nataoko hoe tsara mba alaina lalidalina sy alalinina ihany koa ilay izy fa tsy atao safy be mantsina ny zavatra rehetra. Zay fanadidiana nataoko a azoko a le antsoina hoe information mahakasika an'ilay izy zany hoe raha tena dinihana ary zany a ho amin'ny tombontsoan'ny mpanjono malagasy mihitsy a nanaovana an'ilay izy. Manana toerana lehibe ao anatin'ny politika mpampandrosoana napetraky ny kandida numero 12 ihany koa ny lafin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Misy ny politika apetraka nampihina ny tantsaha mpiompy sy mpamboly mba hialana amin'ny fomba fanao mahazatra amin'ny fandoroana sy ny fanapotehana ny ala. Atao baiko ihany koa manomboka any amin'ny sekoly ny hoe tsy maintsy mamboly azo ny rehetra isan-taona ary hojerena manokana ny fikarakarana izany. Tsy hijanona hatreo fa mpiroborobona ihany koa ny lafin'ny indostria sy ny fiarovana ny tontolo iainana ao anatin'izany no hametrahana ny orinasa fanalamanga amin'ny faritra manerana ny nosy. Tsy maintsy miomana itsika dia n'izao hoe raha mitrandraka dia tsy maintsy mamboly anoloana an'izay trandrahana. Zay mahatongako voangana tao anatin'ny fampielezan-kevitra nylaza hoe tsy maintsy tsika manangana
fanalamanga isaky ny faritra eto Madagasikara. Efa lalamanga mantsy tamin'izany fotoan'izany, amapolo taona lasa tamin'ny Repoblika voalohany dia natsangana ary namboly hatrany amin'ny ray hetsy hektara any. Dia io mbola trandrantsika hatramin'izao fotoana izao, izany hoe dimampolo taona teoriana zany sika mbola mitrandraka an'ilay izy ihany. Ka azo trandrahana mba hitondrahana vokatra ahodina lay izy. Ireny izao nanaovana fitaovana, anaovana fanaka, anaovana charbon, anaovana zavatra maro samihafa, dia aleo manao an'ireny a zay mila politika maharitra, satria ny azo tsy maniry ao anatin'ny enim-bolana fotsiny, fa dia io zay hoe any amin'ny faritra rehetra atao zava-dehibe mihitsy a ny sin'ny indostria zay mamboly sy mitrandraka. Zany hoe sady mitrandraka mamboly a, azo atao tsara zany zavatra any fa tena tsy mifanohitra mihitsy a zany zavatra any. Fa zao aloha ny tena mamaika dia ny hoe tokony mamboly isika. Mazava ny fotokevitra amin'ny fampandrosoana ny toekarena ho an'ny kandida numero 12. Ny sehatra tsy miankina no kitro ifaharana hitondra ny fandrosoana amin'ny lafiny fikaroana. Ny fitondram-panjakana kosa no anamora ny fandraharahana ataony mpampiasa vola tsy miankina eto an-toerana sy ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany. Vaovao manodidina ny fikarakarana ny fifidianana. Manoloana ny aiain'ireo mpifidy amin'ny tsy fahazoana karam-pifidianana dia nanamafy ny seni vaza tao an-trano ny mandantsabato raha toa ka voamarina ao anatin'ireo mpifidianana ilay olona. Efa mandeha ihany koa etsakilan'izay ny fizarana ny karam-pifidianana ary efa eny anivon'ny distrika ny fitaovana rehetra ho ampiasaina amin'ny andro ny fandatsaham-bato. Fanadidiana. Efa naparitaka manerana nosy ireo fitaovana rehetra ilaina mandritra ny andron'ny latsabato ny 7 novembra izao. Efa eny anivon'ny distrika izany ary izy ireo indray no izara eny amin'ny commune. Efa tonga eny anivon'ny fokontany ihany koa ny karam-pifidianana rehetra ary efa mandeha ny fizarana amin'izao. Misy ny fepetra manokana raisina amin'izany, misy ny fiantsoana sy fanentana isaky ny fokontany. Ankoatra ny andavanandro dia hisokatra tontolo andro ihany koa ny fokontany ao anatin'ny fizarana karam-pifidianana. Ia, ny fizarana karam-pifidianana zany aminay aloha ny ato anaty aza dia hozaraina isa-tokantrano izy io. Zany akory tsy mandaza raha ohatra misy olona tonga mialohan'ny fotoana izarana azy na aorinany fotoana izarana azy raha ohatra ka hoe efa vita fizarana daholo de raha misy ambiny de tsy maintsy hoe mahazo maka ihany ny olona. Fa tena ataonay zany a manombo karapisy de hoe mizara azy isam-baravarana mihitsy satria efa ireo nalamina isa-tokantrano mihitsy izy ireo zany. Tsanga mety iseho ny tsy fananany mpifidy iray karam-pifidianana mety isy ihany koa ny fahaverezan'izany. Azo ataony mifidy na dia tsy misy aza io karam-pifidianana io. Ilaina vao marina fotsiny ny olona irefa ao anatiny lesy mpifidianana na izany aza ireto ny toromarika avy amin'ny voambira manokana misana ny fifidianana mikasika izay. Ny karam-pifidianana efa amperina mizara ny karam-pifidianana manerana ny nosy ny seni ary efa vita avokoa ny impression ny karam-pifidianana rehetrarehetra izay mitovy isa amin'ny fidy voasoratra anarana. Marihako tsara fa ny isan'ny karam-pifidianana na natao impression dia mitovy isa amin'ny isa mpifidy manerana ny nosy. Dikan'izay zany a dia afaka mahazo karam-pifidianana tsirairay avokoa ny mpifidy rehetrarehetra. Raha sanatry ka tsy manana karam-pifidianana ilay olona na very nefa manana karapanondro ary voasoratra ao anaty lisitra dia afaka mandeha mifidy izy fa mitondra ihany koa akoatra ny karapanondro a ny atao hoe taratasy fanamarinana fa voasoratra ao anaty lisitra izy a. Io taratasy fanamarinana io a dia efa hitantsika eny anivon'ny fokontany a eo akaiky mandritry ny mandritry ny andro fandatsaham-bato. Na samy efa manana ny fandaminana aza ny fokontany adidiny olom-pirenena mifidy ny maka ny karam-pifidianana eny anivon'ny fokontany tahaka ny efa natao tamin'ny fanavozana ny lisy mpifidianana fepetra hialana amin'ny olana mandritra ny andro ny fandatsaham-bato. Dia izay ihany koa ny isetontsika ato anatin'ireto dokam-barotra ireto. Ho
Fankalazana miaraka ny 20 taona ny espace Nambintso sy nitarika Rimbos dia asaintsika hiaraka ankalazany amin'ny sakafo malagasy, ravahan'ny kalon'ny fahiny sy haingon'ny fitafy malagasy izay ho tanterana ny alahady 28 oktobra 2020 manomboka amin'ny 2:00 PM. Anolotra sy anentana ny fotoana Gottlieb. Famandriana 033 11 055 84 034 01 266 91. Fivarotana ny karatra Super musique na la kill, si enemy espace na bin tuta la tamati, Pierre Amias, Dreamin, IBC. Umanganti, ifi denira jonar mampian masaji, tinuf nuf tsun fa utater katan narif model, inti kava vono ana buaran lala ni omlakan ran manjitan, niete pas kami azon itos, niete anusato mi azon lana pirene na voluan, ifi denira jonar mampian masaji, Anita ireo arabe mikotana mivoaka manodidina an'Antananarivo izy ho raitra ny lalana vaovao amboto manjakambodratrimo sy ny blocade Masai RN2 efa natombony. Tsy misalasala ao amin'ny kandida numéro 12 ho manga ny dia satria hiera jaonary mampianina no vidiko. Festival de prix, tena fety 5e nif en galaxy invité tsika sindri. Mitobaka ny offre tsy vidin'ny tsonty fefa gâteau izay tonga rehetra gâté cliente iary mavo. S2G3 sin power 1 ara tapaka ny jiro mitorsa ny tiko misy hoanina. Ndray biflay yo FB avec photo biflay condi internet impecre papi. Ny B700 afaka manova veo raha mba hisanginareo tera fandramako mihitsy reveo. Kandao iaraka ividy araka nonja B500 sy ny 619,000 ariary. Monza mana tuna boutique de tonja la galaxy am la ramalai. Canal 7 vidéo fête l'Halloween au cinéma. Préparez-vous pour une horrifique aventure et venez frissonner d'épouvante devant l'écran du Plaza du lundi 29 octobre au jeudi 1er novembre. Lundi 29 octobre, les noces funèbres. Annabelle 1, Conjuring 1. Mardi 30 octobre, Coraline, Jigsaw. Ça. Mercredi 31 octobre, un monstre à Paris, The Last Exorcism 1, Action ou vérité, The Last Exorcism 2. Jeudi 1er novembre, Conjuring 2, Annabelle 2. Pour encore plus de cris, de fantômes, de cauchemars, venez défier vos peurs pour une semaine de l'horreur au Plaza, du lundi 29 octobre au jeudi 1er novembre. Info live 034 02 407 77. Les candidats, et les hommes m'ont bien là. Numéro 12, les femmes m'ont assez de vocal et Thomas n'a si de m'en quitte là. Où tout le monde a qu'un et fion à bay. Ils aient deux en port devant Neptune. Ni à la fin de l'octobre, on n'a pas ni foulou la marine. Ni la nonna du offre n'a pas de quatre malas, mais semaine. Chinchan solo, et l'idiot. Ni la Knadia. Stéphanie. Bataka. Big MG. Mrs. Saida, Arian Joy, Ira Junior Mampian, Nianyusan, Nianpitsuman, Timis Vidirana, Tungava Maru. Ankasana sana ianao tsy misaraka aminay vaovao momba ny fifamoivozana olona misa efatra no namonina ny ary folo mahery hafa naratra mafy avokatry ny loza mpifamoivozana nitranga tamin'ny enora sasany maraina atao amin'ny fokontany ny vohitra arivo distrika any Ambohimasoa 5.3 kilometatra tsy idirana ny Fianarantsoa raha avy ety Antananarivo no nitranga ny loza. Fiara sprintera iray mpitatitra olona miasa amin'iny faritra iny no nivarina tany anaty antsana rehefa nifanena tamina sprintera iray nitondra razana ity farany izay nisongona kamion iray ka tsy mbola tafaverina tamin'ny lalany.
Nous n'y fanait j'avais tant à m'y tifier à sprinter et pitat chanier en douze aïti is en oué et s'en isfa di sundi rani va vovorai avait amni sandarme ripirinen ni tsoka vechan kosa ile fiara ni tunjarazan katsimuna chacha a chamni zao matet tanga injai tatuat ni luza pifamu vosan injinja wan fiara pitat votamne latsna initeu ni sluza na fatesana ulajou sinaratana Fouloua, fatanem la lapire de nafayen, natanyan sui, fiara pitacha mamptu en entan rive si yambans, yalats nento yankyu, fiara sprinter simitom simoto, ni fanduna kana fatesa na teuyo, ni leptunja moto, mian socham ni fitanjiman papiasa lala na reech, bao fisuruana ni luza, to izao. Eo amin'ny tranga ampiaramonina kosa indray tratra ny alaka misy teo ihany ny iray tamin'ireo gadra telo ny tsaoka tao amin'ny fonjany maro foto mahajanga araka ny vavao azo avy eo anivo ny sampandrarahan'ny fonjy raha iverina ny alaka misy teo ireo olona mamita sazy ireto no niafina nandritra ny ora maro tao amin'ny birao ny mpiandry ny fonjany alohan'ny anihany izy ireo ny tambony fonjy tokony tamin'iray ora tany hoany kosa no niroso tamin'ny drafitra efa nomanina izy ireo mpiandry fonja iray no naratra rehefa voadariky ny iray tamin'izy ireo ary mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly androva hatramin'izao mbola mito kosa ny fikaroana ireo rolata fatsoaka sy ny fanajajiana momba ity raharaha ity araka ny fanazavana hatrany fa vavao ny sosialy indray olona mahery ny valo etsy no manana olana amin'ny tsy fampitsakafo eto a Madagasikara araka ny taremarika farany navoaka ny teo anivon'ny OMS tamin'ny ti taona ity ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa toy ny lalana ny tsy fandriam-pahalemana ary indrindra ny tsy fampin'ny vokatra miakatra avy any fotona ireo amin'ny ankapobeany no tena mahatonga izany any amin'ny tapany atsimo sy andrefany nosi no voalaza fa tena hitana izay tsy fampitsakafo izay asoroana tsara nefa izany ho ny filolevitry ny antenimera masoa sy fredy izay niatrika fionambe momba ny olany tsy fampitsakafo amin'ireo firenena andalam-pandrosoana natao tany afrika atsimo ny herinandro lasa teo ny fisoroan'i madagasikara amin'ny fampidirana ny teknôlôjia vaovao amin'ny sehatry ny famokarana ny vahaolana mahomby indrindra ahafahana mamongotra amin'ny fomba maharitra izay olana amin'ny tsy fampitsakafo izay fanazavana fanampiny fatatrisika fa ny faritra atsimo zany na atsimo antsinana ny atsimo andrefana dia samy sedra an'izay tsy fampiana ara-tsakafo zany amin'izao fotoana izao ka dia nefany a Madagasikara dia manana ny ampy tokoa mba hahafahana zany a mamahanyzany olana rehetrarehetra zany a fatatrisika fa manana tany mitatasikatsika manana ny rano ampy ampiasana an'izany a fa dia ny rafitra sisa no tokony amboarina tsara ary ny tokony misy ezaka manokana zany atao a mifampiasana ny teknôlôjia avolenta amin'ny famokarana eo amin'ny fambolena zany a atiantsika zay ihany a no fomba izay ahafahantsika mamokatra zany amin'ny fomba maharitra zany a zany fisiana olana ara-tsakafo izay tena mahamenatra antsika tokoa amin'izao fotoana eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena eo amin'ny tontolon'ny asa kosa indray mbola misy eto Madagasikara ny asa mendrika fanandevozana endrika maro no isehony mbola goavana ny ady atao ka tafiditra ao anatin'ny ezaka ampianana izany ny atrikasa natao tamin'nyity herinandro ity no karakarainy ny sampandraraha iraisam-pirenena momba ny asa niaraka tamin'ireo mpisehitra samihafa atrikasa natao ikaroana drafitra matipaika iadiana amin'izay asa mendrika fanandevozana izay fanadiadiny Mikaela Jamarlay. Manodidina ny 120 tapitrisany isan'ireo olona ao anatin'ny asa miendrika fanandevozana maneran-tany. 120 faingo 5 tapitrisa amin'izay vehivavy avokoa, 7 faingo 5 tapitrisa no lehilahy ary 5 faingo 5 tapitrisa ankizy. Raha ny antotanisa avy amin'ny OIT na ny sampandraraha iraisam-pirenena momba ny asa. Ao anatin'izany ny eto Madagasikara saingy mbola tsy voafaritra mazava ny antotanisa. Endrika isan'izay asa miendrika fanandevozana izay ohatra ho antsika ny fampiasana ankizy tsy ampy taona, ny karama tsy zarizary tsy mifanaraka amin'ny asa atao, ny fanararaotana, ny fanondranana olona. Mbola sarotra ny ady raha ny lafin'ny fiarovana ny zon'ny mpiasa amin'ny ankapobeny eto amintsika na efa misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana. Fiarahametan'ny rehetra ihany koa no tokony atao
amin'ny izay ady izay mba hisiny ny fampandrosoana amin'ny lafiny maro ho ireo solotenan'ny mpiasa. Ny fahatsarana sy ny fivoaran'ny toetra amam-balao eo amin'ny tontolon'ny asa dia mitarika vokatra vetivety ho an'ny fampandrosoana ny toekarena. Ny mpiasa araka ny lahatenina ataoko teo dia manana raikitra amin'ny fampiasananjara amin'io satria arakaraka ny mahatsara ny toe-piaina sy ny fanajana ny lalàny indrindrindrindra ny fanafoana ireo zavatra voarafitra ao anatin'ny orleans io dia mampitombo ny asa ho antsika. Tsy ho an'ny olombitsy ny tombontsoa amin'nyity fiaramientana ity fa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Hoy kosa ireo solotenan'ny orinasa. Satria zava-dehibe amin'ny firenena ny afahana miaro ny sofototra ary ny anisany efa nijoroana ehatra amin'izay moa amin'ny mampiasa anay dia ny fiarovana ny sofototra mipiasa aloha ao sehatra misy anay fa tsy eo amin'ny sehatra misy anay ihany izy ohatra fa eo amin'ny firenena koa ary zay ny efa namatonga anay miara-pisala amin'ny gouvernementa sy reto mpiara-miombonatika rehetrarehetra sy indrindraindrindra koa ny mpiasa fikambanan'ny mpiasa amin'izany ezaka zay atao amin'ny Madagasikara zany ary voninahitra amin'ny Madagasikara koa no mijoro anisan'ny firenena voalohany a manaiky anafaingana an'io ady io sy anafoana amin'ny fomba vaovao sy amin'ny fampiasana paikady sy tetikady vaovao a ireo endrika amoetra fampiasana ny olombelona eo. No totosaina tamin'n'ity herinandro ity teto Antananarivo ny atrikasa nataon'ny OIT tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe alliance 8.7 izay teboka mamaritra mazava ny momba nyity ady amin'ny fanandevozana amin'ny sehatry ny asa ity. Lohahevitra nodinihana tao anatin'ny atrikasa araka izany ny fanafoanana ny asa antervoizina sy ny fanandevozana amin'ny endrika moderna ary ny fanondranana olona. Mila mametraka drafitra matipaika isika ka izay indrindra no nodinihana tao anatin'izany. Tsara ny manamarika fa efa misy ny volavolan-dalàna alefan'ny governemanta teny amin'ny anteny miera rotonta momba ity ady atao amin'ny asa miendrika fanandevozana ity sy ny fiarovana ny zon'ny malagasy sy miasa ny ivelany. Eo amin'ny pejy ny fahasalamana nahitana trangana kitrotro valinjato teto amintsika nandritra ny volana septambra sy ny oktobra valo ambin'ny folo sy roa arivo teo raha ny tatitra ny ministera ny fahasalamana. Distrika efatra no nahitana izany dia ny tao amin'ny Ambohidratrimo, Antananarivo Antsimondrano, Antananarivo Avaradrano ary Antananarivo renivohitra. Mitarika aretina maro hatramin'ny fahafatesana ny kitrotro raha tsy voatsabo araka ny tokony ho izy. Ny fanaovana vaksiny ny zaza sivy hatramin'ny sivy amin'ny dimampolo volana no miaro amin'ny aretina kitrotro ny vahaolana voalohany raha ny fanazavany ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny ministera ny fahasalamana. Fanazavana fanampiny. Dia nahita ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa ny tompo tsy toy ny fahitandavanandro ny isan'ny zaza vao ny aretina kitrotro. Mbola tsy foana ny aretina kitrotro eto amintsika ary nahitana tranga maromaro tsy mahazatra ny teto amin'ny faritra Analamanga distrika efatra tsy volana oktobra ity. Raha tsy voatsabo ny kitrotro dia miteraka aretina sarotra sitranona toy ny aretitratra, ny areteta, ny aretim-pivalarana izay mety mitarika fatsambalo maso ary hatramin'ny fahafatesana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Gazaka any Gaza mitony ady eo amin'ny palestinianina sy ny israelianina hatramin'ny alina. Rokety amapolo no namelezany zareo Gaza ny israelianina namaly izany ihany koa taorinin'izay ireto farany. Vokatra izany miata aloha ny famatsiana menaka mavesatra any Gaza amin'izao fotoana izao. Fanajadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Des frappes aériennes. Mafana dia mafana ny raharaha ny Gaza taorin'ny nahafatesan'ireo palestinianina dimy nandritra ny fihetsiketsehana ny seho omaly. Roketa 30,000 no nalefa avy ao Gaza nitifirana ny Israel ny alin'ny zoma hatramin'ny sabotsy maraina teo.
Tao anatin'ny volana maromaro izay indray vao nisy tifitra roketa marobe tahaka izao avy any amin'ny tanin'ny palestinianina. Tsy niandrela namaly izany avy hatrany ireo israelianina. Projectile ampolony maro no nadoboka izy ireo tany amin'ny faritry ny palestinianina ka nisy ny tao Gaza ary nisy ihany koa ny tany amin'ny toerana tsy misy mponina. Araka ny tatry ny mpitsabo israelianina, sivily fito no tsabona amin'izao vokatra izay fipohana izay. Ankoatra ny projectile dia nampiasa fiaramanidina sy angidiby ary drone ny tafika israelianina ka namelezany atoerana miisa 80 hafa ny Hamas. Tsy mbola nahazoana vaovao kosa ny akon'izany. Noho ireo tifitra ireo efa nanome baiko ny amin'ny fampiatoana ny famatsiana ny menaka mavesatra ho an'ny Gazany israelianina ny mba analefana ny toedrara ao an-toerana nefa nanaovan'izy ireo izay famatsiana izay kanefa izao vao maika mitombo izao indray ny disadisa ka naleo nampiato izany. Compromis par cette nouvelle flambée de violence. Avy tombita iarahana amin'ny filoha era jaonarimampianina no arahantsika. Manolotra ny araba ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ny tenako. Mitohy hatrany ny fionako mivantana aminareo mandritra izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao. Misaotra anareo tonga maro be amin'ny toerana rehetra izay hiaonana sy fampiresahana any amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy. Tsy ho raraka tany ny fampanantenana izay nomeko ary mbola homeko anareo satria fanamby ataontsika miaraka izany. Sehatra anankiray lehibe azontsika hianteherana androsehana ny fampandrosoana no resahako androany dia ny arena ankibon'ny tany. Maro no milaza aminao fa ampiasa ny arena ankibon'ny tany anavotana ny fiainanao. Maika mihitsy ny mpanao politika hitondra firenena noho ny fisian'ireo arena ankibon'ny tany eto amintsika. Ny vahoaka moa etsiakilany Leon'ny Gabraraka sy ny kolokolona anjaka antaonany maro. Saingy izao ilana fanarenana sy fahaiza-mitantana isehatrio mba tsy ho fatiatoka fa hitondra tombony maharitra ho an'ny firenena. Nanarina sy nanamafy ny fanaraha-maso izany ny fitondrana netiko nandritra izay nitantanako izay. Tsy maintsy jerena ny mahakasika ireo mpitrandraka madinika na petit exploitant izay tena maro be miasa amin'ny sehatrio. Ny fanjakana notariako no nanapa-kevitra amin'ny anivana ny code minier saingy dia nakana hevitra tany fotony nanomboka tamin'ny taona 1940 izy io. Tsy maintsy lanjalanjaina mantsy ny fampiarana azy. Tsy mahavita iteny isika noho ny tsy fananana fitaovana ka tsy maintsy misarika mpampiasa vola matanjaka avy any ivelany. Mba hitondra fampandrosoana any amin'ny faritra misy azy any ny arena ankibon'ny tany izay ny tantsika ary dia tsy maintsy tantanina araka ny tokony ho izy izany izy io. Atsika tsaina ve fa manodidina ny 4000 ny fahazaon-dalana hitrandraka miparitaka manerana Madagasikara hatramin'ny taona 2000 kanefa ny antsasany ihany no mandoa hetra na redevance ihany koa hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny 70% amin'izy ireo no zara fa mandoa 50 tapitrisa ariary isataona. Etsy ankilany tsy misy afa-tsy karazany 5 no voatrandraka ara industrialy dia ny chrome, ny grafita, ny ilmenita, ny nickel sy kobalta. Ny volamena sy ny vatosarobidy hafa dia mbola trandrahana amin'ny fomba nentim-paharazana. Mbola miantehitra amin'ireo fitrandrahana lehibe vitsy dia vitsy izany isika amin'ny fidiram-bola ho an'ny fanjakana dia nitetikasa ambatovy ny fitrandrahana ataon'ny QMM any Faradofay ary dia izany no vinavina izay etitsika ny ampandrosoana an'ireo faritra maro samihafa izay misy eto amin'ny firenena manana an'ireo izay arena any amin'ny kibon'ny tany ireo. Mametoka fa itoy ny ezaka, toy ny ezaka rehetra efa natomboka. Itombo ny biraom-pitantana ny arena kibon'ny tany na le antsointsika hoe BAM any amin'ny faritra. Torak'izany
ni fanapartana, ni polisi misana, ni fanaramasu. Wamafisina tani, ni faizamanon ni sapandara pirenena, misana ni vulamena nale tsutikawe anor. Maru vulamena tata, sakiana unda na tsukutsuku, tam nintona fitamifulu ambrori vini. Fanamblebe, ni ametana urnasa, anudana nvukat, etu antwerana, amnisheta ni vatu sarbidi, meluoni andrananaji anvelani. Fanamba petako ni ametana ni arena kibuntani ufanuta anatsarana ni laftani si anafangiana na yankyo ni fansuni ni farta misi zani arena izani. Iteraka asa anatsara ni vukata ari amptumbu ni arepiranena zani notantziki. Apetaka zani ni lamna matpaki istumana ni papiasa vula anampi atsika amin'ny fitandrahana eo amin'ny lafiny etra indrindrindra. Tsy maintsy azo tombony ny mponina eo an-toerana amin'ny alalan'ny fotodrafitrasa fototra tahaka ny lalana, ny lalamby sy ny seranatsambo. Azo tombony ihany koa ny faritra amin'ny alalan'ny fahazahoana jiro. Atsangana ny orinasa isahana ny arena kibonitany na le antsoina hoe Société des Mines de Madagascar. Isy orinasa tahaka izany koa any amin'ny fitandrahana solika izay ananantsika eto Madagasikara koa. Araka ny programanasa araketin'ny fisandratana 30 dia azo tombony manokana ny tendrony lehibe any avaratra, any atsimo ary ny andrefana. Ka raha 200 monja amin'ny arikarem-pirenena ny anjara toerany arena kibonitany ankehitriny a dia hiakatra avo efatra eny izany ao anatin'ny 5 taona. Any amin'ny efatretsy any hoany no isan'ny asa hijoro vokatry ny fanarenana. Hojerena ny sakana ho an'ny tsy manara-penitra. Hitondrana fandaminana mahery vaika izany mba hitondra tombontsoa ho an'ny firenena iray manontolo. Hitarina ny toerana tokana na le antsoina hoe gishe unika isahana manokana ny arena akibonitany. Le vahoaka malagasy a fanamby goavana no apetrako sy apetrantsika. Tsy maintsy ho tonga eo amin'ny toerany tokony hisy azy i Madagasikara. Ary izany indrindra no iantsoko anao amin'izao fandarana izao hoe aza misalasala, raisiny andraikitra ary toano ary vidio ihany koa era Jeunaramampianina izay mitondra ny laharana 20 na ny numéro 12 dia mandra-piona indray. Tapitra ny vaovaontsika tamin'n'ity alina ity ankasitrahana felonao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny teknisianina rehetra atao ambadika atao felo matompoko. ABC News a été présenté par Galaxy. Espace Nambin Sutala Tamati, Nanulchawanoteu, ABC News.